Mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 31 mey 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady voalohan'ny volana jona 2025 amin'ny enina ora maraina. Mila malina hatrany ny eny an-dranomasina na tsy misy azy ny filazana fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Ampobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana tandrifin-drahona miatoato, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky ny tanjona Ampobaomby. Ahery ny ranomasina. Avon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, isan'ny avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana tandrifindrahona vitsy indraindray. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany avaratra. Anonjabe na hery ny ranomasina. Avon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra, isalon-drano avy atsimo atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahoana amin'ny ankapobeny. Hiovaova fitsokan'ny rivotra ny any amin'ny tapany avaratr'i Mananjary ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny any amin'ny tapany atsimo ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hanorana tandrifindrahona vitsy indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hiodina avy atsinanana izany manomboka ny alina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Anonjabe na aery ny ranomasina. Avon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra hatratra 3 metatra amin'ny faran'ny fe-potoana isan'ny rano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany avaratra. Haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra ny any amin'ny tapany atsimo. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray. Adihim-panonja na anonjabe ny ranomasina. Avon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona vitsy, ho avy andrefana ny rivotra ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina sy ny alina ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny manakaiky an'Analalava, adin'ny-mpanoza ranomasina, haavon'ny onjy manodidina ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, ho maina amin'ny ankapobeny, hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 30 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanoza ranomasina, haavon'ny onjy 4,4 hatramin'ny 4,8 metatra.